Ny volana jona dia manamarika ihany koa ny fiafaran'ny taom-pianarana ho an'ny sekoly ny taom-pianarana 16/17 izany eto ny tinambara. Tahaka ny sekoly fototra ambaratonga fototra Bonsomey dia nanatanteraka lalao sy lanonana vitsivitsy izy ireo tamin'ity androandroany ity nentina ny sarana. Androany no namarana ny taom-pianarana 16/17 ny mpianatra tetsy amin'ny sekoly Bonsomey tia zaza ka tamin'ny alalan'ny hetsika fampisehoana nataon'ireo mpianatra no namaranana izany. Nandritra ny taom-pianarana ankizy dia resaka pedagogia, milalao skila isan-karazany. Fa amin'izao famaranana ny taom-pianarana izao zareo a dia afaka maneho ny ray aman-dreny hoe afaka miantsehatra, afaka miatrika fifaninanana, mahavita zavatra ary tena hoe mafonja ny zavatra vitany a amin'izao fety izao. Na dia kely dia kely indrindra ary zareo a dia efa afaka maneho an'izany talenta izany. Hiditra amin'ny fotoam-pialatsasatra araka izany ireo mpianatra. Ankoatra ny fakanarivotra dia misy ireo azo atao mandritra ny fotoam-pialatsasatra. Ny torohevitra amin'izao fialatsasatra izao dia hoe mila miala sasatra ny ankizy, izany hoe tsy voatery izany izy a hoe hianatra be indray ampanaovina koro ary isy atsy fa ilainy ankizy a raha ohatra hoe tsy afaka mandeha miala sasatra mandeha manao vakansy ny ankizy a dia eto aminay zao misy ny antsoina hoe atelier de vakansy. Mandritra izany atelier de vakansy izao ny iainan'ny ankizy ny fahalalam-pomba sy fahaiza-miaina, fanaovana nyireny hoe kilalao taloha, ny fiainana andavanandro, mahandro sakafo, mamalina akanjo, fianarana mandoko sy manao an'ireny hoe sorakaliana ireny. Amin'izao ny ankizy kely raha tsy soratra daholo dia mandritra ny vakansy izany a atao milalalalao sy kilalao ny fitiavany anana hoe tsiro izany hoe fianarana izany amin'nylalan'ny zavatra hoe atao kilalao izany le izy. Aritra 3 volana mahery araka izany ny fotoam-pialatsasatra ho an'ireo mpianatra mialohany idirana amin'ny taom-pianarana 17/18 18/18 izay manomboka amin'ny volana oktobra izao.